tena avy amin'Andriamanitra ny fahasoavana, tsy avy amin'ny herinao, tsy avy amin'ny tanjakao, tsy avy amin'ny fahaizanao, tsy avy amin'ny kajikajinao. Ilaina ny tanjaka, ilaina ny hery, ilaina ny kajikajy, ilaina ny asa, ilaina ny diplôme, ilaina ny fianarana, ilaina ny fianakaviana, ilaina ny namana, fa na eo azy reo rehetrarehetra reo vao fetra ny zavatra vitan'ireo ary miovaova ireo. Fa avy amin'Andriamanitra ny fahasoavana. Halleluja. Ny zavatra mahiriko sy eo amin'ny fiainako sy amin'ny fiainanao, voky andro eto ambonin'ny tany, afa-pony miaina, tafita, feno fiadanana, matanjaka amin'ny fiainana, manan-karena, manan-janaka, manana ny zafinao, araka ny teny fikasana amin'ny Israely ahita ny zafinao ane ianao. Dia tonga ny fotoana miala amin'izay ianao amin'ity tany velona ity, dia mahita n'Andriamanitra amin'izay rehefa avy eo. Izay ny planin'Andriamanitra amin'ny fiainana. Fa misy karazan'olona diso mampalahelo loatra amin'ny fiainana. Teto ambonin'ny tany izy tsy ary nahita ny fahasoavan'Andriamanitra, miala eto ambonin'ny tany mbola elo koa no hitany. Tsy zany nefa ny ataon'Andriamanitra aminao. Misy mampalahelo ange. Zay avy any an-trano teo andeha atika aty am-piangonana, dia mandalo eo Mahabiby eo, dia amin'ny rond-point eo amin'ny valo latsaka misy olona mbola matory eo amin'ny rond-point eo. Masoandro be io, olona maro be efa mivezivezy eo izy mbola matory satria izy tsisy trano eo izy. Hitanao misy karazan'olona eto an-tany tsy ary nahita ny fahasoavan'Andriamanitra ary miala eto ambonin'ny tany mbola any amin'ny elo indray. Tsy natao an'izany ianao, fa rehefa mba nahita amin'i Jesosy ianao, aleo mba ho jerena ny secret, aleo mba ia mahery amin'ny fahasoavana, aleo mba ia matanjaka ianao, ia matanjaka ny taranakao, ia mahery hatra amin'ny taranakao, ia matanjaka hatra amin'ny taranakao, tahaka ny Davida ny tian'Andriamanitra atao aminao. Ny tamingan'ny Saoly ny ahosy, fa ny tamingan'ny Davida ny ahery. Zany Davida zany navita namory volamena marobe, volafotsy marobe, hazo sedera marobe, hanaovana ny tranon'Andriamanitra alohan'ny nahafatesany. Dia ny zanany amin'izay no nanao an'ilay trano. Tsy hoe mpanjaka fotsiny. Misy manko izy io mpanjaka eto Madagasikara ange misy mpanjaka marobe, fa tsy arakaraka ny mampanjaka azy ny fiainany. Ary misy dia tena tena somary fiara mihitsy hoe zay zanaka mpanjaka, zay taranaka mpanjaka, fa mba nanahoana no ny mpanjaka io e. So mba voninahitra fotsiny izy itao fa tsy nisy apoka akory. Miala tsiny amin'ny fona aminao. Halleluja. Fa tsy mpanjaka ohatr' zany ny mpanjaka Davida, fa tena mpanjaka, tena mpanjaka. Teo amin'ny fahatelopolo taona ny Davida ny nasandatra Andriamanitra ho mpanjaka amin'izay. Ary teo amin'ny fahatelopolo taona ny koa Saoly nasandatra Andriamanitra ho mpanjaka. Saoly 2 taona ihany izy no nanjaka. Dia rava ny fanjakany, maty izy rehefa avy eo. Saoly zany 2 taona dia efa maty. Fa Davida teo amin'ny fahatelopolo taona izy no nanjaka, fa 40 taona nanjakany. Tamin'ny 70 taona izy no maty. Hitanao zany samy nitobahany fahasoavana izy roa reo, fa ny anankiray 2 taona ihany mba niaina tamin'ny fahasoavana. Dia maty rehefa avy eo ravan'ny fanjakana ary niapotika hatramin'ny taranany. Tamin'izy teo amin'ny fanjakana, nirehareha ny taranany hoe zany dadanay, izy ny mpanjaka, misetrasetra any ambadika any ny zanany satria zanaka mpanjaka, migafy any ambadika any ny zanany satria autorité ny ray aman-dreniny.
dia manao zay ataony any ambadika any atahorany olona fa 2 taona fotsiny teoriana taty nanomboka niaosy nipiripirina amin'izay fa nenao tsy ohatr' izany ny tian'Andriamanitra atao aminao. Davida rehefa nandray ny fanjakana nia mahery nia matanjaka hatrany. Tsara ny tompontsika. Samuela voalohany 7:10 telopolo taona Saul raha vao nanjaka ary nanjaka 2 taona tamin'ny Israely izy. Telopolo taona Saul vao nanjaka. Non, telopolo taona Davida Saul raha vao nanjaka ary nanjaka 2 taona tamin'ny Israely izy. 4 taona izy 4 taona nanjakany zay. Samuela faharoa 5:14. Samuela faharoa 5:14. Telopolo taona Davida fony izy vao nanjaka ary nanjaka 40 taona izy. Ray telopolo taona tonga teo amin'ny fanjakana mbola tanora nge zany. Mbola tanora nge zany. Fa Davida kosa telopolo taona koa fony izy vao nanjaka. 4 taona nanjakany 40 taona niarany ena tamin'ny fahasoavan'Andriamanitra teny foana ary niakatra miamahery hatramin'ny taranany. Mba tianao ve zavatra ohatr' izany raha lasana bavy malala? Mba tianao ve zany? I Saul ve ny teo mpanjaka? Izy nametraka azy teo Andriamanitra. I Davida ve ny teo mpanjaka? Reo tsy nangataka koa ataovy mpanjaka fa izy nametraka azy teo Andriamanitra. I Saul ve ny te hiala teo amin'ny fanjakana afaka 2 taona? Izy nanala azy teo Andriamanitra. Ny herin'ny Davida ve naretany teo amin'ny fanjakana? Izy namitoetra azy teo Andriamanitra. Zavatra rehetra miankina amin'Andriamanitra. Fa ino tsara raha lasana bavy, inona natonga ny Saul ny sarahany fahasoavana? Inona natonga ny Saul ny ravo, ny potika, ny simba ary afa-baraka hatramin'ny taranany? Saul raha lasana bavy dia tsy nijery afa-tsy ny tombontsoany manokany. Rehefa napetraka Andriamanitra teo amin'ny toerana anankiray tsara izy. Ahoana hoe azafady? I Saul dia tsy nijery afa-tsy ny tombontsoany rehefa napetraka Andriamanitra teo amin'ny toerana tsara izy. Eno tsara noho ny fahasoavana dia misy fiainana ametrahana Andriamanitra anao. Andriamanitra dia tena mijery ny fonao io. Ny olona égocentrique tsy mijery afa-tsy ny tenany, afa-tsy ny tombontsoany, dia vetivety any izy no hoe ho amin'ny fiainana tsara sy amin'ny toerana tsara. Satria ny natioranaN'Andriamanitra dia tsy mba tia tena ary ty fiainany ty dia théocratie. Zany hoe Andriamanitra ny tompony fahefana. Ny atao hoe théocratie, ny atao hoe théo avy amin'ny teny grika théos, cratie avy amin'ny teny grika kratos, théos kratos, zany hoe fahefan'Andriamanitra. Zay ny atao hoe théocratie. Ny atao hoe démocratie avy amin'ny teny grika anankiroa demos sy kratos. Demos vahoaka, kratos fahefana. Ny atao hoe démocratie fahefam-bahoaka. Ka ity fiainana misy atsika ity dia fiainana
teokrasia, zany hoe ny fahefan'Andriamanitra no mitondra eto an-tany. Halleluja. Izy ny mametraka an'izay olona tiana apetraka eo amin'ny toerana anankiray, ary izy ny mamindra ny olona tiana findra eo amin'ny toerana anankiray. Ary mijeremo atoato maro be ny apetraka Andriamanitra eo amin'ny toerana ambonimbony atoato, satria ilay teokrasia no iainantsika amin'izao fotoana izao. Halleluja, halleluja. Maro amintsika tonga eto sy mijery amin'ny Facebook no apetraka Andriamanitra amin'ny toerana ambonimbony atsoatsy, ambonimbony atsoatsy, ambonimbony atsoatsy, satria izy ny manandratra izay tiany asandratra ary mampihetra izay tiany ampihetrena. Eny fa na ny jentilisa ambony toerana aza mbola izy ny mametraka azy. Ry Nebokadnezara zany anga kristianina, ry Nebokadnezara zany anga jiosy, fa mbola izy ny nametraka ry Nebokadnezara teo amin'ny toerana. Zany hoe na dia jentilisa azy, mbola Andriamanitra ny mametraka azy eo. Zay no mahatonga ny vadinao raha tsy mivavaka ka tsaratsara karamo, tsy tokony irehare izy ka hanambanimbany an'ilay fivavahanao. Fa io Andriamanitra ivavahanao io mbola io ny nametraka azy amin'ilay toerana misy azy, raha ambonimbony toerana izy. Mety homeza n'ilay fivavahanao amin'izao, mety vazainy ilay fivavahanao amin'izao, afangariny ao pasteur Isidore sy anao, iomeza ny latsainy ianao. Kanefa na izy amin'io toerana tsaratsara io aza, mbola Andriamanitra ny miazona azy eo, ary azon'Andriamanitra esorina eo izy. Ka ny olona afaka tany amin'ny asa tany iny matetika ny tonga eto e. Le nanana olana tamina asa tany ingeny matetika tonga eto e. Tamin'ny voalohany tsy fantatra hoe avy tamin'Andriamanitra io, fa rehefa nomboka rava asa vao manantona amin'izay. Ka mbola mety aloha ny atao amin'izao dia mbola manala, mivazivazy, manaratsy, kanefa na mbola tsy mivavaka azy dia Andriamanitra ny mametraka azy eo. Halleluja. Tak'izany ry Nebokadnezara, rehefa feno voninahitra ny fanjakana, dia niakatra tao amin'ny terasy teo amin'ny lapana izy. Dia ozy izy hoe ianao ty ry Nebokadnezara mpanjaka, mafelo ianao hoe miaraka amin'ny pipany iny. Mafela ry Nebokadnezara, ny olona rehetra ambaniny lahy daholo. Jereo ty fanjakana entiny lahy, tsy mampanjakana firenena lahy fa amperora, ampira no entiny lahy. Mafela zao fanjakana rehetra zao dia ny heriko ny natonga an'izao, ary ny voninahitro ny natonga an'izao. Mafelo elahy ty ry Nebokadnezara, tena misaina raha elahy, tsy matahaka ny sasany dondrany, fa misy saina ihany iny anatiny ihany fa tsy miasa. Elahy aloha mafy ry Nebokadnezara. Mafela e. Dia hoy Andriamanitra eo ambony seza fiandrianana, ahoana tsara raha Nebo, ino ny tiana azo? Ozy ny vazay, qu'est-ce que tu prends? Inona ny nahazo anao? Tsy hitany akory Andriamanitra mandinika azy eo. Tena mafy ty lehilahy ty, mafy. Za daholo mitondra an'izao fanjakana rehetrarehetra izao, siniako ny mampandeny raha rehetra eto, tsy laniko lanina ny volako na firy taona azy, heriko ny natonga an'izao. Ry Nebokadnezara, mba misaina ihany ve ianao io? Tsy enina mihitsy Andriamanitra ao ambony ao. Tezitra Andriamanitra dia tsy natao surprise amin'ny Nebokadnezara, fa misy napany nofisiny izy. Na nofy amin'izay Nebokadnezara, tsy na azoaina rehefa maraina ny andro, tsy na azoaina, nanomboka nitady olona ny antsolona, mpimasy, olon-kendry, mpanompon'Andriamanitra, hoe nanofy inona ny dikany ity dia nisy nandika ny dikan'io a,
satria anao mirehare loatra ianao so mafy loatra ianao kanefa avy amin'Andriamanitra ny herina tsy mivavaka aminy azy ianao fa izy ny nametraka anao teo. Zany lazaiko aminao na dia olona mbola tsy mivavaka amin'Andriamanitra azy ka tsaratsara toerana any, Andriamanitra ny mametraka azy eo. Enoy tsara ny olona tsy manompo azy izy apetrany amin'ny toerana tsara. Maika ve ianao iory zanany malala, maika ve ianao ry zanany malala, maika ve ianao iory voavitiny rano Jesosy, maika va ianao ry olona navotana, ataovy alleluia lasana vavy malala. Nany arenany jentilisa mbe mbola izy ny tompony. Zay ny mahatonga azy miteny ny mpanota nataon'Andriamanitra nangona sy amory. Fa ny olona izay ankasitran'Andriamanitra dia nataon'Andriamanitra hanana fifaliana sy fiadanana, ary ny mpanota natao nangona sy amory mba misy omena izay ankasitrahana. Misy olona zany any manota dia atao mahazo aloha mahazo, misy olona manota fa tsy mahazo e, fa misy ray manota fa mahazo. Misy manao business maloto fa miala maina, misy manao business maloto fa ambinina. Dia izy ambinina iny tsy fantany fa zavatra reservenao any olon'Andriamanitra zavatra ho azony eo. Afinan'Andriamanitra amin'ny olona amin'izay le zavatra azony rehefa avy eo. Ohatra ny tany Egypte, mpanompo sampy angery farosiny Egyptianina lasa lavitra be tamin'ny fiainana, fa tamin'ny fotoana anankiray io zanak'Israely nandevoziny sy nampijaliana efa 100 taona mahery io no foanana izy dia nafindra tany amin'ny Israely ny arenany. Zany lazaiko aminao teokrasia tsika izao, avereny hoe teokrasia tsika izao. Andriamanitra ny tompon'ny fahefana hoe manandratra n'izay tiany asandatra ary mampihatra izay tiany ampihatrena. Overflow se any ambadika any manaova alleluia nareo any. Sika rehetra manaova alleluia tsika mianakavy. Amen. Tsy tahitra akory ny sasany nge. Io tsy tahitaitra io koa nge. Misy olona tsy tahitra tsy maika kanefa tara. Dia ozy Andriamanitra ataoko toy ny vavonin'omby ny vavoninao, dia manomboka tahaka ny vehivavy manay zany ianao ahatra ny tadiavinao, ary hipetraka ny anaty ala any ianao, ary aniry ny honao tahaka ny hony voromahery, ary ho volovoloina ny vatanao rehetrarehetra. Tampotampoka teo Nebokadnezara mbola eo ambonin'ny canapé iny sady mijery écran-plat, mijery dessin animé Tom sy Jerry. Tongotra anankiray ambonin'ny table basse, gauloise anaty pipa eo amin'ny table basse. Jerry le Tom, iny aby dia tsy azony Jerry. Manomboka miteny izy, madama te hihinana ahatra zany satria nivaina ny vavoniny. Misy toerana ho alehako ho aiza ianao? Za tsy araka aminao. Nefa hatramin'izay reo mandeha kalesy isaky ny harivariva mitsangatsangana ny atsaha. Fa tamin'ny ray mitoraka io tonga dia niazakazaka izy tany anaty ala tany, tonga dia nihinana bozaka noho ny frère ihany. Satria izy zany mieritreritra tsy mivavaka amin'Andriamanitra izy ka tsy Andriamanitra nametraka azy tamin'io toerana eo. Petra tsara. Ataovy alleluia lasana vavy malala. Averina avy amin'Andriamanitra ny fahasoavana. Lazao ny eo anilanao avy amin'Andriamanitra ny fahasoavana. Ianareo any ivelany any raha tonga any nareo Andriamanitra no nitondra nareo tany, ary tsy mijalina eo ianao fa tian'Andriamanitra hoentina lavidavitra kokoa. Halleluia. Raha miasa ao an-tranon'olona ianao zao, tsy ao ny toeranao farany fa mampiasa olona ihany koa ianao. Halleluia. Avy amin'Andriamanitra ny fahasoavana. Avereny tsara avy aiza ny fahasoavana. Zay. Fa ny olany Saoly tsy nijery afa-tsy ny tombotsoana izy rehefa mba misy toerana nametrahan'Andriamanitra azy. Ninona toerana nametrahan'Andriamanitra anao amin'izao raha lasana vavy, na kely na lehibe, na mbola miady mafy azy ianao, na efa lasalasa, zao ny resahako aminao. Andriamanitra ny natiorana dia mijery ny hafa. Ianao ihany koa tsy natao hijery ny tombotsoanao foana fa ny tombotsoany hafa. Natao hijery ny hafa ianao. Fa ny fony Saoly mihitsy ny problème natonga azy nahetrina Andriamanitra hatramin'ny taranany. Satria alohany nampiakarana azy tamin'ny fanjakana dia efa nampahafantarina ny olona Israely zao no toetra ny mpanjaka eo. Fa zany hoe apetraka eo aloha izy noho ny fahasoavako.
fantatro fa ratsy izy fa akariko eo izy noho ny fahasoavako. Hitanao zany, misy fotoana misy toerana iakaranao tsy noho ny hatsaranao fa mety ratsy mihitsy azy zasy anao fa akariny ao. Kanefa misy toe-po mila ho hitan'Andriamanitra rehefa mba eo amin'izay ianao, mba hiazonana ianao eo, sekaranao ambonimbony hatrany. Aza mieritreritra mihitsy hoe herinao na fahamasinanao na ny fahaizanao na faherezana mivavakao no natonga anao toy izao, fa noho ny fahasoavany, because of his grace. Ataovy alleluia. Tao amin'ny toe-pony Saul ny olana, tao amin'ny toe-pony Saul ny olana. Raha lasy anabavy, Andriamanitra dia mamaky an'io fo io. Ao amin'ny Samuel voalohany toko 7:10 ny Baiboly. Overflow se manaova alleluia. Sotra. Dia nambarany Samuel tamin'ny olona izay nangataka mpanjaka taminy ny teny rehetra nolazainy Jehova. Ary hoy izy, izao no hofanao ny mpanjaka izay anjaka aminareo. Eny tsara fa Saul amin'io tsy mbola mpanjaka fa mbola boay kely nandeha nitady briky very. Mbola hirakiraka tao an-tranon'ny papany. Fa fahitako an Saul ty manko jomajomaka. Izy io nalakilaky niteraka. Rehefa 30 taona mahery kely izy efa nanany Jonathan efa tanora efa somary anany. Jomajomaka. Zay io Saul io. Tany izy nitaditady ny briky very tany sady milalalalao misiosiok eny an-dalana eny. Le tsy mbola matotra reny. Kanefa na tsy matotra azy io za manana programme izy akariko mpanjaka io. Zay no mahatonga antsika tsy mahazo ny zesta rehefa misy toerana hipetrahantsika na nitondrana Andriamanitra antsika, tsy noho ny aminao io fa noho ny fanapahan-keviny, noho ny fahasoavany. Raha nanambady ianao ka mba tsara ny tokantranonao dia iray ny tompo fa fahasoavany io fa tsy ianao akory ny mafy be. Raha sahirana ny hafa na miady lava zay omezany fa tsy ianao akory ny endro be. Sy meno hoe Isidore zao. Mizavatra le tsy fidiny amin'ny hafa ary mizavatra tsy nohony avy aminao. Fa hoy Jehova Andriamanitra, misy lehilahy anankiray tovolahy izy io no asanatro mpanjaka n'Israely, ka zao nefa ny toetrany izy io, ka nahitako azy ny toetrany, io no akariko eo, nahitako azy io toetrany io. Zao izy ny fanao io mpanjaka io. Ny zanakareo lahy dia alainy ka ho tendreno amin'ny kalesiny sy ny mpitaingin-tsoavaliny ary azakazaka eo alohany kalesiny. Zany anga maninona fa mba mampiasa olona aloha izy. 12:20. Ary ho tendreno mpifehy 10 sy mpifehy 50 ary iasany taniny. Iasany inona hoe? Izy amin'io inona ny asany? Mpanjaka ny Israely. Tsy raharaham-pirenena zany ny tena ho ampony. Tsy ny raharaham-panjakany fa ny zanako reo olona hoentiny reo dia ho ataony mpiasany ao an-trano, ataony mikarakara ny taniny, ataony tena hoe ampisy voninahitra azy rehefa mandeha dia reo ny miazakazaka eo alohan'ny kalesiny, reo ny tête de cortège rehefa mandeha izy. Resaka voninahitra. Jereo tsara ny temponao, jereo tsara ny temponao. Fa possible anao nasanatr'Andriamanitra noho ny fahasoavany, fa noho ny toe-po any anaty dia mihetry tampoka. Jereo tsara ny toe-ponao. Jereo ny eo anilanao, jereo tsara ny toe-ponao e. Sao dia ny voninahitra ao ny tena be ao aminao. Sao dia ny voninahitra ao ny tena mamaika anao. Zany ozy ny ataony io mpanjaka io. Iasany taniny sy jinjany vokany ary ianao ny fediany sy ny fanaka momba ny kalesiny. Ity tsy ny tena hoe fediany miaramila eo amin'ny fanjakany fa ny fediany ny momba azy ihany. Ity zany dia egoista be ity. Saul ity. Zany ozy ny zavatra ho ataony. Izy amin'io mbola tsy mpanjaka fa mbola olona mandeha nitady ny briky ny papany very ihany. Fa zao izy no toetrany raha tonga eo izy. Tenenao namanao ramba enao no miplasin'ny pasteur Isidore eo e. Mitondra n'ity fiangonana ity. Ahoana ny ho toetranao?
raha mba ianao hoe nio tompon'io leader presse io, ahoana nio toetranao? Raha mba ianao hoe ny directeur ny Ramady io, ahoana nio toetranao? Raha mba ianao hoe ny président tribunaly, ahoana no toetranao? Ary ny zanakareo vavy dia alainy ho mpangaroary zavamanitra ary ho mpahandro sy mpanao mofo ao an-dakoziny, ary mitsara indrindra misahanareo sy ny tanim-boalobokareo sy ny tanin'olivanareo dia alainy ka omeno an'ny mpanompony. Tena fa tsisy raha-mpanjakana mihitsy, kanefa Andriamanitra no nametraka azy eo. Zany ny toetrany. Tsisy resaka asan'Andriamanitra, tsisy resaka tombotsoan'ny fanjakana na tombotsoan'ny Israely, fa anazy daholy, tombotsoany daholy. Andiny fa 5:40. Ary ny ampahafolo ny voan-javatrareo 10 mizany, sy ny tanim-boalobokareo dia alainy ka omeno an'ny tandapany sy ny tandonany ho an'ny ray ny ampahafolo kareny. Halleluja. Ho an'ny ray ny ampahafolo kareny. Ato mora lasana bavy, tsy haiko tsy manameloka ny fanompona hafa, fa ato amin'ny fanainy voninahitra ato ny ampahafolo karena dia any amin'ny asan'Andriamanitra, fa tsy sakafon'ny pasteur, tsy ho an'ny pasteur, fa ho an'ny asan'Andriamanitra ny ampahafolo karena. Raha zany nitondra ampahafolo karena, tsy nanome vola ho an'ny pasteur ianao zay, fa iny ampahafolo karena iny aty amin'ny fitoriana filazantsara ny fandehanana iny. Fa ny an'ny pasteur dia vavanao mihitsy miteny nenao ty dady, nenao ty maman, zay ny an'ny pasteur. Halleluja. Fa ny fahafolo karena tsy hoe nanome vola ho an'ny pasteur ianao raha nitondra ampahafolo karena, fa tenin'Andriamanitra iny ho ary amin'ny asan'Andriamanitra reny. Araka ny tenin'Andriamanitra ho asinkanina ao an-tranoko. Inona le anina? Ny anina ho Jesosy, ny aniko dia ny manao ny sitrapony zay naniraka sy ny mahavita ny asany. Dia ny atao hoe asinkanina ao an-tranoko ny ampahafolo karena dia hoentina hanaovana ny asan'Andriamanitra. Mazava sa tsy mazava zay? Zareo tsara ny an'ny Saoly teto, nalain'ireo dia meny karaman'ireo mpanjaka ny olona ao amin'ny tandapan'ireo, tandapa ho amin'ireo. Fa firitsika zao 16. Ary ny ankizy lahinareo sy ny ankizy vavinareo sy ny zatovinareo tsara indrindra, ary ny borikinareo dia alainy ka mpanaoviny ny asany. Zay tsara, zany nge le Saoly, zany nge le Saoly. Aketo tsisy makasikasa'Andriamanitra mihitsy, sa misy? Ho anazy daholy. Ary izy tsy mety voky, mbola mitoy foana. 17. Ary alainy koa ny ampahafolo ny ondry amanosonareo, miliardera be mihitsy angera namany, fa miliardera amin'ny tsirariny. Ary ny tenanareo ho tonga mpanompony. Ary hitarahina amin'izany andro izany ianareo noho ny mpanjakanareo izay nofidianareo anareo, fa Jehovah tsy hamaly ianareo amin'izany andro izany. Ho voamafy zany ny Israely raha tonga eo izy, satria nompo azy mafy ny Israely, hitaraina amin'i Jehovah fa tsy misy valiny. Raha mba nasanatra ho mpanjaka zany Saoly, tsy nalala fa tsy ny voninahiny, tsy nalala fa tsy ny mombamomba azy, tsy nalala afa-tsy ny sakafony, tsy malala afa-tsy ny tenany, tsy malala afa-tsy ny tranony, tsy malala afa-tsy ny azy, afa-tsy ny fianakaviany. Nefa fahasoavana nampiakatra azy teo. Eo raha lasa anabavy no mahatonga olona tsy lasa lavitra. Hitanareo, misy fotoana nge fiainanao io mandehandeha kely zay lazao kely an'izany namanao. Efa nisy fotoana io fiainanao io nandehandeha kely zay. Teneno zay mbola tsy nitenenanao. Efa nisy fotoana io fiainanao io nandehandeha kely zay, ne tsaratsara zay, netinety zay, ary misy aminareo efa avy nanana asa tsara mihitsy tany aloha tany. Fa tamin'iny fotoana iny tsy nahalala fa tsy nitenanao ianao.
tsy nahalala fa tsy ny aminao ianao. Dia zay ny nahatonga an'Andriamanitra ny an'ny Saoly 4 taona ihany izy ny teo 2 taona ihany fa ny anao tsy haiko hoe 4 taona ny anao nandeha. Fizay amin'Andriamanitra satria ty olo ty tsy mahalala fa tsy ny tenany ty tsy lasa lavitra zany ty ary sahirana amin'izay ty ietry ty ary hiahosatra amin'ny taranany ary miahosa ny fiainany. Ekeny fa mba azo jerena ny fiainanao amin'izao. Ekeny fa mba misy azo jerena ny fiainanao amin'izao kanefa raha lasana bava tsy io mihitsy ny tian'Andriamanitra ahitananao. Tsy ohatry zao mihitsy ny tian'Andriamanitra ahitananao ataovy amen izany. Averen'Andriamanitra tsy ohatry zao mihitsy ny tianao ahitana. Sady mino an'izany tsy ohatry zao ny tian'Andriamanitra ahitananao, tsy ohatry zao foana ary tsy ohatry zao foana ny tian'Andriamanitra ahitana ho zay miamahery amin'ny fahasoavana. Fa ny mahatonga le izy indraindray tsy fantatry ny olona ny tena antom-pisiny. Ny olona ny raha lasana bavy natao hiara-iasa amin'Andriamanitra. Ny olona natao hiara-iasa amin'ny famonjena, ny olona natao hiara-iasa amin'ny Jesosy. Fa raha mba nandehandeha kely ny fiainana tsy nalala fa tsy ny tenany, tsy nalala fa tsy nanatsara ny tranony, tsy nalala fa tsy ny ampitombo fanaka, tsy nalala fa tsy nijery hoe inona ny akanjo lamaody vaovao mbola tsy ananako, tsy mahalala fa tsy ny fianakaviana tia amin'ny papa, tia amin'ny mama, tia ny rafozana, tsy mahalala fa tsy ny zanany poseko amin'ny fianarany ty kanefa hivadika aminy rehefa lehibe any. Tsy mahalala fa tsy ny ahoana ny antarako ny ty varitra keliko ty mba ho tonga varitra misimisy, ty epiceriako ty mba hitatra. Aiza ny toerana mbola tsy naleko teto amin'izao tontolo zao. Za efa taty Fransa, za mba teo any Belgique indray, za mba teo any Allemagne indray, za mba teo any États-Unis indray. Tsy mahalala fa tsy ny plaisirany. Eo no mahatonga ny olona voafetra ny fisandratany. Fa misy karazan'olona kosa tsy mitsahatra ny fiakarany, tsy mitsahatra ny fiakarany. Jereo tsara fa misy ohatra tian'Andriamanitra omena ny olona mihitsy inge teto hoe 4 taona tsara Saoly vao nanjaka teo 30. Dia hozy Andriamanitra hoe za te hananatra ny olona eto amin'izao tontolo zao. Satria ty baiboly ty eleran'izao tontolo zao hamaky izy dia hahita, ary raha tsy mahita izy misy ataoko mahita dia hitory aminy. Fa 30 taona Saoly nasandratra ho mpanjaka. Io izy 2 taona io dia nitsingidina ary niahosatra amin'ny taranany. Fa haka anankiray indray ataoko exemple tsara eto ambonin'ny tany. 30 taona koa izy alaiko. Dia ho hitanareo tsy fitovina ozy izy. Dia zay ray alainareo tahaka na i Saoly na i Davida. Halleluja. Zay ray ataonareo référence, zay ray ataonareo modèly. 30 taona indray Davida nasandatra. Ary ny baiboly hoe 40 taona no nanjakany. Inona indray koa ny tempon'ny Davida? Hafa mihitsy izy. Davida indray dia nijery ny tombontsoan'Andriamanitra mandrakariva izy teo amin'ny toerana nametrahan'Andriamanitra azy. Halleluja. Ananinona i Davida hoe ity zany dia karazany olona tsy mba tia tena. Ohatr'izao ny tempon'ny Davida. Nisy fotoana izy mbola tao an-tranon'ny papany. Saoly ny rahana hitady boriky, fa i Davida ny rahana hiandry-ondry tamin'izy mbola samy tao an-tranon'ny papany. Zany hoe samy départ ambanimbany ireo. Tsy olana zay toerana misy anao aloha androany, tsy olana zay départ anao androany. Nizaniza anao tonga eto mety olana ara-tokantrano, mety olana ara-pahasalamana, mety olana ara-pivelomana. Tsy maninona zay départ anao androany. Fa samy niainga tamin'ny nanahirana io, samy niainga tamin'ny tsy nahafinaritra. Saoly départ tamin'ny nitadiny briky very ny andray aman-dreniny, fa Davida kosa départ tamin'ny niandry ny ondry ny ray aman-dreniny. Baiboly dia milaza fa nisy liona sy bera tonga dia naka tamin'ireo ondry nandrasany ireo. Dia zao ny voalazan'ny Davida. Tonga ozy liona sy ny bera naka ny ondry nandrasako.
azo ny atao tsara ny mandeha mitsoka satria tsy mora zany fanehatra amina liona izany, tsy mora izany. Zaho tany Afrika Atsimo nandeha nanao visite na Lion Park, zany hoe park na liona. Fa ny varavarana mihidy, ny vitra rehetra mihidy, de ny liona amizay mandehandeha ao anaty terrain. Fa reo pitaizan'le liona ihany tsy hoaniny, tsy haiko ny antony. Fa ny sakafon'ireo de hena na henan'olona na henana biby na henan'inona, tsy azo andramany io. Fa nisy zanazana diona ihany kasikasiana eny fa mbola matahotra kely ihany azo ny kasikasian'ireo fa mbola kely. Fa zany liona zany mihinan'olona izany. Tsy be ty Davida raha nitsoka satria tiany ray aman-dreny izy, aleony ray aman-dreny mahita ny liondry very toy zay ny zanany maty. Fa ny toepony Davida de zao, andraikitra napetraka amiko ity, andraikitra nakinina amiko ity, ka na manahoana na ho mafy na ho mora na ho sarotra, na maranitra aza ny nifinao ry liona, na misy vangy azy ianao ry liona, na matanjaka azy ianao ry liona, enjeko ianao androany, tsy maintsy azoko avy eny am-bavanao ny ondry ny raiko zay nasaina nandrasako, ataovy aleloia ralasana bavy. Zany ny toepony zany. Tanao zany, raha misy zavatr'olona aza nankinamina, afa mihitsy ny toepony. Tanao zany fa ny toepo de mikonty eo amin'ny fanandratana Andriamanitra anao. Mikonty ny toepo eo amin'ny fanandratana Andriamanitra anao. Tsy avelako nenjehana, ary izy koa mino ny herin'Andriamanitra, matoky ny herin'Andriamanitra. Tsy le mahery midera eto foana hoe zany zay raha idera, zany zay raha andi, zany zay raha mahita karazana di, kanefa devoly kely aby de tsoahany. Tsy tena sahiatrika fiainana, tsy mino ny herin'Andriamanitra amin'ny fiainana andavanandro. Fa i Davida tsy ohatry zany, nenjehany, tratrany, sokafany ny vavany. Nefa vavana liona misy nify zany fa tsy banga, tsy hoany tao ny ondry, nasiko izy lay ondry, le liona sibera maty. Toy izay Andriamanitra tena matoky ahy io ankizilahy, ary tsara ny toepony. Izy afaka nilefaka nefa izy tsy nilefa, tsy bedy izy raha nilefa satria tsy hoe tsy famatorana na tonga ny liona tonga eo, fa liona teo tonga kanefa tsy namelany. Alaiko ty ankizilahy ty, ataoko miandry ny Israely oloko ty, fa raha biby very azy io tsy amelany maika fa olona very. Halleluia. Tiako ty, ny toeponao dia mikonty amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Any amin'ny andraikitra misy anao, any amin'ny toeram-piasana any, any amin'ny asanao, any amin'ny fiarahamonina any, mikonty ny toeponao. Tsy atao am-piangonana ihany fa mikonty ny toeponao any. Konty zany. Nalain'Andriamanitra i Davida, nasandratra ho mpanjaka tahaka ny Saoly teo amin'ny 70 taonany. Teo amin'ny 70 taonany izy nasandratra. Voalaza ny Baiboly fa ny zavatra tao am-pony dia anao zay afaly n'Andriamanitra mandrakariva. Hozy Jehovah Andriamanitra hoe, nahita lehilahy arakiny foko aho izay hanao ny sitrapoky rehetra. I Saoly nanao ny sitrapony manokana, fa i Davida hanao ny sitrapon'Andriamanitra. Mikonty ny toeponao raha lasaina bavy malala. Teneneo niranao mikonty ny toeponao amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Misy olona teo sahirana, za ranga, za teo lasa lavitra, za teo tafita, za teo tafavoaka, za ty aina amin'ny fiainana mety, tsy haiko ianao na manahoana. Fa mikonty ny toepo, mikonty ny any anatin'ny fo, mikonty ny action, mikonty ny any anaty fo any. Indray andro amin'izay, zao ny zavatra tao anatin'ny fon'ny Davida rehefa niadana tsara izy. Amin'ny Samuela 2:7-2. Ary raha nipetraka tao an-tranony mpanjaka,
ary efa nampiadaniny Jehovah tamin'ny fahavalony rehetra manodidina azy izy. Nataony Jehovah inona izy? Ary nipetraka taiza izy? Tao an-tranony. Iny tsara. I Davida anie tamin'ny voalohany natrano zany tsy nananany. Fa rehefa nalaina tao an-tranony papany izy dia nipetraka tao an-tranony Saoly mpanjaka. Fa tetỳ aoriana taty Davida manana ny tranony amin'ny mahampanjaka azy. Ary mbola omenanao rehefa ahoana ny nazony an'io trano. Rehefa nampiadaniny Jehovah izy dia zao ny tao am-pony amin'ny andinin'ny faharoa. Dia hoy ny mpanjaka tamin'ny Natana mpaminany, akory zato izao mitoetra amin'ny trano sedera, nefa ny fiaran'Andriamanitra kosa mitoetra ao anaty lay. Dia hoy Natana tamin'ny mpanjaka, andeha ataovy izay rehetra ao am-ponao fa Jehovah ny mombanao. Tsara tsara zany. Zaho izy ty mipetraka amina trano tsara tarehy. Miadana be ny fiainako izao noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Tena milamina zao sambatra zao noho ny fahasoavan'Andriamanitra ho ataony tompo aminao anie izany. Iadana ane enao, ho sambatra ane enao, omen'Andriamanitra trano tsara be ane enao, fiara tsara be ane enao, asa tsara be ane enao noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Tokatrano tsara ho an'izay mila izany noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Zanaka ho an'izay mitady izany noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Intervention avy amin'Andriamanitra ny amin'ny zavatra tianao noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Indray ity izaho mipetraka amin'ny trano sedera, miadana angia zao, sambatra any azy zao, kanefa hozy ny fiaran'Andriamanitra. Any amin'ny trano ratsakazo, any amin'ny trano lay, za ty miadana be, kanefa zareo ry asan'Andriamanitra iry. Zareo ty asan'Andriamanitra ity. Zany ny zavatra tao am-pony. Mifanohitra ny amin'ny Saoly. Normal be, samy toepo zany. Tozy Natana hoe, ataovy ary zay ao am-ponao hoe amin'ny mampaminany any Natana, satria mihevitra ny asan'Andriamanitra izy. Toy Andriamanitra hoe mety zany e, ataovy ry mpanjaka fa mety zany, fa Jehovah mombanao. Dia Andriamanitra ery ambony ery indray mahita, tahaka ny nahitany an'i Nebokadnezara, tahaka ny nahitany an'i Saoly. Ndry ny toepon'i Davida. Dia niresaka tamin'ny Natana mpaminany Jehovah, izao ampitao amin'ny Davida, fa hitako ny zavatra anatin'ny fony, fa zao ny resao aminy. Eo amin'ny andininy faefatra. Ary tamin'iny alina iny dia tonga tamin'ny Natana ny tenin'i Jehovah nanao hoe, andeha lazao amin'ny Davida mpanomboka hoe, izao ny lazain'i Jehovah, inao vano anao trano itoerako, fa tsy mbola nitoetra tao an-trano aho, hatramin'ny itondrako ny zanak'Israely niakatra avy tany Egipta ka mandraka androany, fa nifindrafindra lay sy nifindrafindra toerany. Ary tamin'izay rehetra ny findrafindrako niaraka tamin'ny zanak'Israely, mony sy nitenenako akory va ny firenen'i Israely, izay notendraiko mpiandrin'ny Israely oloko ka nanaovako hoe, nahoana ny tsy manao trano sedera ho ahy ianareo? Koa lazao amin'ny Davida mpanomboko, izao ny lazain'i Jehovah ny tompony maro, izao no nakanao avy tany an-tsaha. Tanao va tsarony ny toerana nisy anao teo? Dia avy tamin'ny andrasana ondry mba ho mpanapaka ny Israely oloko. Avy taizy Davida ny nalain'Andriamanitra tany an-tsaha. Inona ny asany tany? Ny andro ondry. Dia nalaiko avy any ianao izy mba hanapaka ny Israely oloko. Zay ny zavatra tian'Andriamanitra atao, alainy any amin'ilay toerana nisy ianao voalohany ianao, akariny amin'ny avy tsy mbola niakarany hafanao, hatramin'izay natany ny tany, ataovy amen. Manana programa nandrasanao Andriamanitra, manana programa hitonanao any amin'ny hafa Andriamanitra, manana programa ampisidina ny fiainanao amin'ny refi tsy takatry ny hafanao Andriamanitra ho aho. Halleluja. Ary izy nge mahatadidy ary mampatsiahy, tany nge ny nakako anao sao dia adininao. Ary nombanao tamin'izay nalehanao rehetra ao, ka naringoko tsy eo alohanao ny fahavalinao rehetra,
ary omeko anarana malaza tahaka ny anaran'izay lehibe ambony ny tany ianao ozy izy. Ay mampalaza olona koa ty Andriamanitra ty. Tsy ianao no mitady laza fa ianao no ataony malaza. Sasany mitady laza fa tsy ianao no natao hitady laza fa izy nanomenao laza. Ary lazanao tsy eran'ny quartier fa manerana izao tontolo izao, maneran-tany. Ary fitany ho amin'ny Israely olo koa sady amponina azy ka dia andro fa izay amin'ny fonenany ary tsy anana aya. Intsony izy ary ny zanaky ny faratsiana tsy ampahory azy intsony tahaka ny taloha sy tahaka ny hatraminany ny reko mpitsara mpifeny Israely olo koa. Ary ampiadana anao ho afaka amin'ny fahavalonao rehetra ao. Ary lazainy Jehovah aminao koa fa hanome taranaka ao anao izy. Ary rehefa tapitra ny andronao ka hodimandry any amin'ny razanao ianao dia atsangako andimby anao ny zanakao izay aterakao. Tarao zany fa hatramin'ny zanakao dia hotsonjovoko izy. Hatramin'ny zanakao izay aterakao dia atsangako. Ataovy alleluia. Tsy inona natonga an'io fa noho ny toe-pon'i Davida. Hoe za mba nataon'Andriamanitra ohatr'izao amin'ny fiainana. Mba nomen'Andriamanitra fiainana tsara ohatr'izao kanefa tsy ireo io asan'Andriamanitra mitsipozipozy io. Tsy ireo ny natranon'Andriamanitra. Tsy ireo ny fitoriana filazantsara sahirana arabola. Tsy ireo na micro aza manahirana. Tsy ireo na bafla aza manahirana. Tsy ireo na trano aza manahirana. Hitan'Andriamanitra ny toe-pon'i Davida. Anandratra anao aho izy. Ary omeko anarana malaza ity ambony ny tany ianao. Ary tsy ianao ihany fa hatrany amin'ny taranakao dia atsangako. Halleluja. Ary ambitoeriko ny fanjakana dia io zanako io no anao trano ho an'ny anarako. Ary izao kosa ambitoetra ny seza fiandrianan'ny fanjakana mandrakizay. Eno tsara fa ny amin'ny testamenta taloha tsy misy zanak'Andriamanitra zany fa mpanompon'Andriamanitra. Na i Davida aza dia mpanompony Jehovah. Fa ny zanakao kosa izy dia ataoko zanako. Wow. Zany hoe Solomona tsy mpanompon'Andriamanitra fa zanak'Andriamanitra. Ozy izy hoe aizitsika teo izao ho rainy ary izy ho zanako. Io zanako io izay andimby anao io atsangako ary izy ho zanako ary za rainy. Halleluja. Raha manao zay meloko izy dia anariko amin'ny tsorakazo ny olona sy ny kapoky ny zanak'olombelona. Nefa ny famirampoko tsy mba hiala aminy tahaka na nisorako izany tamin'ny Saul izay nisorako teo alohanao. Tanao fa nisy fiangarana tampoka mihitsy. I Saul ozy rehefa nanao meloka tonga dia nielako. Fa io zanako io raha misy eloka ataony dia anariko amin'ny maha-olombelona fotsiny izy kapokapohako tsikelikely eny izy noho ny aminao. Halleluja. Noho ny aminao izy ary Davida. Fa tena ho zanako mihitsy io Solomona io. Jereo zany ny fiainan'ny Solomona zany ohatrohatra ny reniny tokony fiainana zanak'Andriamanitra. Tsara ny tovitsika. Eno iara lasana bavy. Ozy Davida. Andiny 16 aloha tsika. Ary ny taranako sy ny fanjakanao hitoetra eo anatrehanao mandrakizay. Ny seza fiandriananao hitoetra mandrakizay. Araka izany teny rehetra zany sy araka izao fahitana rehetra izao nolazainy natana tamin'ny Davida. Namaly amin'izay Davida. Davida mpanjaka niditra nipetraka teo anatrehan'i Jehovah nanao hoe zinona moa Jehovah tompo. Zinona ny mpianakaviko no nivombininao ambaraka ankehitriny ao. Zay tsy hoe olona enjana. Fianakaviako tsy hoe olona matanjaka ozy. Fa zaho izy dia nivombininao. Ary mbola ataonao zavatra kely ihany azy zany Jehovah tompo fa indro efa voalazanao koa amin'ny taranaky ny mpanomponao. Tanao fa i Davida inona mpanompo hatramin'ny mbola any aoriana lavitra aza. Ary izany dia fanao ny olona Jehovah tompo ka inona intsony moa no lazaiko tsy hitako hoe raha teneniko fa ianao Jehovah tompo ny mahalala ny mpanomponao. Noho ny teninao sy araka ny sitraponao nanaovako izy zavatra lehibe rehetra io ampahalalanao ny mpanomponao koa amin'izany dia lehibe na hoe Jehovah Andriamanitra tsisy tahaka anao hoe popotra amin'izay ny fiderana. Raha lasaina bavy anoranao secret dia hijanona. Saul rehefa tonga teo amin'ny toerana tsy nalala fa tsy ny tombotsoany. Fa Davida rehefa tonga teo amin'ny toerana matoka tamin'ny
andraikiny ary zao mijery ny tombontsoa ny asan'Andriamanitra mandrakariva izy. Tena mitsotra aminao a, tena mitsotra aminao a. Tamin'ity herinandro ty mba hijory vavolombelona kely aho, hijory vavolombelona kely aminao a. Tsika moa manamboatra ny overflow se atsy ambadika atsy, atsy ambadika atsy. Araka ny défi nataoko tamin'ny sabotsy teo hoe tsy maintsy misy tafo rehetrarehetra ao ambadika eo. Dia amin'ny défi amin'ny herinandro ndray vita dalage. Défi manam-pahatonga ny 30 a, ny rindrina ao ambadika eo ketikety fa tsy le paravano resaka iny ataontsika ketikety ohatrany ao amin'ny toilette eo, ohatrany trano mihitsiny ao. Amin'ny février isy fitombavaka ny maison de la culture rehefa sabata dia misy koa eto dikan'izany fitaovana mila manana double amin'ny fitaovana rehetrarehetra tsika, na micro na ampli na baffle nininy amin'ny février. Zao ny zavatra mba nataoko tamin'ity herinandro ity. Tao anaty fotoana mbola tsy nanaovana fifadikanina teo, za mba misakafo tsaratsara foana satria miasa mafy dia mendrika hinana. Arivariva zay mivady a, tsangatsangana kely dia mihinana pizza eny any amin'ny toerana finanany azy. Rehefa niditra amin'izay ty fifadikanina ity dia zay zavatra tokony hohaniko, tokony ataoko amin'ny fiainako nafafiko tany amin'ny asan'Andriamanitra tany, satria tia hita ny tranon'Andriamanitra mipetraka tsara. Nalefako zay azoko nalefa. Tsika efa tsy mihinana hanipy amin'ny hariva, fa na amin'ny tsy hanipy aza mbola sahirana. Tsy haiko na azonao zavatra resako. Tsika efa tsy mihinana hanipy, fa na amin'ny tsy hanipy aza za mbola sahirana. Satria nahoana? Nalefako any amin'ny asan'Andriamanitra zay ty amiko aty. Andriamanitra mitady toe-po ohatra zany. Andriamanitra mitady toe-po ohatra zany. Ary zany no anisany anandratan'Andriamanitra ny olona amin'ny fahasoavana tsy hairefesiny. Ary Andriamanitra ny manandranao tsisy tanany ety ambony tany afaka mampidina anao zany. Ny amen nanao anefa tsy resy lahatra tsara. Ka manoro hevitra anao androany raha lasy anabavy. Manoro hevitra anao. Raha tianao ny ahery, ia matanjaka amin'ny fiainana, ataovy laharam-pahamehana ny tombontsoan'Andriamanitra. Hoe ataovy laharam-pahamehana ny tombontsoan'Andriamanitra. Za tsy manery anao mandrakizay, fa za dia noro hevitra anao mandrakariva. Ataovy laharam-pahamehana ny tombontsoan'Andriamanitra tahaka ny an'i Davida. Misy taona nge Davida ny raha nandeha nanatra sakafo any amin'ny rahalahany. Rehefa tonga teo izy tsy niasa alohan'le resaka hanina omenany rahalahany, fa nijery an'le firenen'Israely misy miantsiady. Goliath miseho eo maraina sy hariva anatin'ny 70 andro. Mamaly lahy anankiray ady amiko. Raha resinareo zay dia ho andevonareo, raha resinay nareo ady ho andevonay. Matahotra Saul satria Saul olona tia teny iny. Matahotra daholo ny miaramila ka rehefa lehibe moa no matahotra dia matahotra hatramin'ny zanaka rehetrarehetra, hatramin'ny olona entina rehetra. Fa tonga Davida avy any, ilay matoky an'Andriamanitra. Fa misy inona moa izy ty? Le ondrina andrasany nameny olona aloha tandremo ty rahalahy aza vela izy very a. Dia napetrany teo amin'ny rahalahany koa ny sakafo, fa nandeha izy tamin'ny oasa somary mikorontana io asan'Andriamanitra io. Fa inona ny problème eto? Io lehilahy io mitady olona anankiray amin'ny Israely ady amintsika. Inona io Filistina tsy mifora io no miaiky ny miaramila an'Andriamanitra vel. Na nalazao amin'ny mpanjaka velao aiady aminy. Fa tsy ekeko mihitsy ny Israely. Io izy hoe mba ho fantatra izany Goliath izany fa manana Andriamanitra tokoa ny Israely. Hitanao zany fa ny tombontsoa katsahana dia ny tombontsoan'ny fiangonan'Andriamanitra, ny tombontsoan'Andriamanitra. Raha lasy anabavy malala, zay no mahatonga anao omen'Andriamanitra zavatra tsy alan'ny volanao. Ary omen'Andriamanitra zavatra tsy takatrao. Ary omen'Andriamanitra zavatra tsy atononanao. Misy zavatra zany tsy possible ho vitanao mihitsy na nangonanao vola 20 taona azy. Zavatra ohatr' izany no omen'Andriamanitra anao. Rehefa mifanaraka amin'ny tempo no ny temponao, rehefa mifanaraka amin'ny tiany atao ny ataonao.
amen. Anontany io namanao ohatrinona kay nanamboatra ny tranonareo no ny totaliny, anontany io fotsiny izy. Tsy haiko na manana trano izy io na tsy manana. Dia eno iaho zao, eno iaho zao, misy meno iaho zao, overflosé manaova alleluia. Samuela faharoa toko 5:1-11 any nahita fa olona ny nanao trano any Davida. Samuela faharoa toko 5:1-11. Hoy ny Baiboly, ary Rama mpanjaka ny Tiro naniraka olona tany amin'ny Davida nampanatitra azo sedera ary nandefa mpandrafitra sy tambato dia nanao trano ho an'ny Davida ireo. Zay tsara. Rehefa tena nameno ny fony ny tombontsoany ny asan'Andriamanitra dia Andriamanitra ihany koa mijery ny tombontsoany Davida mandrakariva. Misy mihaino ve Isidore? Rehefa tao am-pony ny fiangonana, rehefa tao am-pony ny asan'Andriamanitra dia Andriamanitra indray mijery ny tombontsoany mandrakariva. Mpanjaka ny Tiro avy any Irama napikapa azo olona avy any Libanona azo sedera ary nandefa mpandrafitra. Dia io mpanjaka io no niantoka ny karama ny mpandrafitra rehetra, niantoka ny lany rehetra nanaovana ny trano ho an'ny Davida. Satria Davida ato amin'ny asan'Andriamanitra ny fony, ato amin'ny tombontsoan'Andriamanitra ny tombontsoa jereny. Dia Andriamanitra milivre zavatra tsy nialan'ny volany. Zay no ataon'Andriamanitra aminao zahay. Misy fiara tsy nialan'ny volanao, misy trano tsy nialan'ny volanao, misy affaire tsy voambola. Halleluja, halleluja. Misy zavatra eo pampanao tonga eo aminao hatrany amin'ny taranaka ao azy. Satria Solomona rehefa hanao trano an'Andriamanitra dia mbola nietsika indray io mpanjaka ny Tiro nanampy amin'ny Solomona. Ary ny mpanjaka vavy Sheba avy any antsinanana tonga eo amin'ny Solomona ny tonga zava-manitra eo amin'ny Solomona. Izy efa manitra mbola nampiana ihany koa nianitra Solomona. Halleluja. Rahalahy sy anabavy malala, kely loatra ny fiainako sy ny fiainanao androany. Raha arina amin'ny fahasoavan'Andriamanitra ho ataony manomboka amin'ity taona ity amin'ny anarana maherin'i Jesosy avy any Nazareta. Zao le izy, zao le izy rahalahy sy anabavy. Andao hietsika isika. Efa niresahako ny mpiandraikitra tamin'ny alatsinainy teo. Tsika tsy manaiky mahantra izany. Inareo mpiandraikitra no hitan'ny olona manomboka eny ambaravarana. Nanomboka andro zao hitako nareo ary amin'ny arabe ary dia efa mahita nareo. Fô mijoro nareo dia tokony hita hoe olona mamiratra, olona tahin'Andriamanitra, olona ambinin'Andriamanitra. O Jehovah Andriamanitra, jereo izy ny lilia, ny voninkazo izay maniry androany no atsipy any ampatana rapitso no asian'Andriamanitra voninahitra lehibe, omeny couleur rose, omeny couleur mavokely. Mavokely any moa ny rose omeny couleur volomparasy, manga, omeny karazana couleur ohatra zany. Maika va fa ianareo izy. Misy couleur tian'Andriamanitra hitananao. Halleluja. Enao mitondra le 4x4 nivoaka farany iny dia ny vadinao mitondra lay 4x4 vao nivoaka farany iny ihany koa. Ny amen nanareo. Zany veranganteya kareo ralasa. Anao venareo sa tsy anao ralasa nabavy. Hitanao, zay zany manambara fa tsy mihina anao satria lavitra ny sainao loatra le izy. Dokera ny paoly vadiko raha tsy hainao pastera dokera. Zany tsy mampitehaka anakay. Zany ange problème io e. Mba hainao moa pastera fa za mivarotra felika ka inona ny ampitehaka anakay amin'izany. Sept mille cinq tombarotra anakay fa za miasa amina taxiphone, amin'ny kioska, zany tsy mampitehaka anakay. Efatranoko efatrano laza mila tsy voalohako pastera kinona ny ampitehaka anakay. Vadiko soferana bus zany mahatonga anakay tsy mitehaka. Patron
ny bajajany vadiko nandroaka anazy zany mahatonga anazy tsy mitehaka tsy ahoako zay situation misy fa za mitory ny Andriamanitra zay miasa eto amin'ity toerana ity raha lasana bavy malala ninona situation anao tsy mizata avan'olon'Andriamanitra amboaro ny toe-ponao fa izy fahasoavana lehibe. Halleluja. Manomboka aminareo mpiandraikitra ka miratra tsara aoko feno voninahitra tsara aoka hita ny fahasoavan'Andriamanitra tsara ho anareo mpanao délivrance sady afaka devoly ny mandroaka devoly mijoro eo anoloany olona délivré nitako fa olona délivré tsara petraka tsara voajerena ny paozinao dia mandresy manomboka any amin'ny kiraro ka hatrany amin'ny loha hita hoe mandresy tsisy paingotra eo amin'ny kiraro tsisy paingotra eny amin'ny kapa. Halleluja. Mitovy ny bokotra akanjo fa tsy haiko fe menamena ny ambony aty dia mangamanga kely ny ambany ary tsy haiko original langamby iny. Inona moa no mahatonga an'io raha lasana bavy satria ianao tia tena ianao ny fitiavan-tena mahatonga anao tsy mahavita manala ny ao aminao mankany amin'ny hafa ange fa za milaza aminao raha lasana bavy malala ho atsika mianakavy andao tsika anao zay tratra atsika ho amin'ny asan'Andriamanitra mandavataona mandra-pahoviana hoe atodio any amin'Andriamanitra ny fonao any amin'ny tombontsoan'Andriamanitra ny fonao ny devoly tsy tavela eto tsisy fanana blocage tavela izany ho anareo any amin'ny Facebook any tombontsoa ny asan'Andriamanitra jereny tombontsoa ny fiangonan'Andriamanitra jereny azavarina amin'ny tombontsoanao fa ho hitanao angera lasana bavy zavatra iainako zany iaina ny olona ao anatin'ny baiboly zany iainana raha lasana bavy maro maneran-tany zany ary mitondra grandeur na fahalehibiazana. Halleluja. Sa rehefa nivavaka tamin'ny alina tamin'ny maraina teo amin'ny efatra sasany latsaka 5 mandray message hoe zao vao vita ny asa nataona iato tada ho zareo satria nanafisatrana n'le tao ambadika tao amin'ny overflowse ny asa tamin'ity herinandro ity zany nisy asa foana tato rahalahy anankiray ny mandrafitra ao dia ny formena izy amin'ny rahalahy reo setafy reo dia mba mahaiay kely eo dia misy anankiray koa setafy anankiray moa manampy any an-trano sady manampy aty dia io no manao mandrafitra ato tsy karamaina io tsy karamaina teneno namanao tsy karamaina fa rehefa fotonga fotsiny ny ariva satria izy hitako tato foana mandram-pariva ny andro fa dia manjana ny mila misakafo dia omeko vola-tsakafo izy hoaniny izy mianakavy tsy karama fa fitsinjovana antsitrapo ary io zany rahalahy hoe tsy avelako ty dada raha tsy vitako tanteraka zany natao hoe tombontsoany ny asan'Andriamanitra ary tamin'ny alina satria tsy mety tsony asiana lambalamba ao ambadika ao atao tafo manomboka tamin'ny maraina amin'ny efatra sasany latsaka 5 vao vita zay zavatra ohatry zany anga iverinao fa tsy akasitrahany tompo androany mijery ny olo mijery le olona ianao mety hoe tsy dinina zao nivokany eo andraso aloha mandrasa kely omeo fotoana kely. Halleluja. Tsaramaso amblenao androany tsy andrahonao rapitso ariva mangaso amblenao androany tsy hoaninao amin'ny herinandro e ataovy alleluja raha lasana bavy malala zany efa misy milaza aminao fa misy olona lany fotoana tao anatina 10 taona 30 taona ny amin'ny fivelomany kanefa jareo manahoana izy hatramin'izao ary misy aminareo rehefa impiry ny ova asa efa impiry ny diram-bola manahoana ny fiainanao androany mialatsiny aminao raha somary vantambatana kely firy amintsika io nefa nandalovana million maro be manahoana ianao ao an-trano ary ohatrinona ny anao any amin'ny banky zao
firy amintsika io nandeha niasa tary niasa tatsy nahazo contrat tary 3 millions 5 millions 15 millions 20 millions 100 millions manahoana ianao zao anontany io namanao za mo resahany dada sa ianao mba dinio kely ange dinio kely ange dinio kely ange ary ohatriny nitrosany olona aminao zao sy nitrosany banky aminao zao hitanao amin'izany satria tsotra ny antony azoko lazaina ve titena ianao teneno namanao titena ianao e masika viara amin'ny teny an'izany tsy masika afaka toizako ve zay ngely izy tsy vitan'izany fa mbola toizanao ihany le nahazatra anao ary na dia efa maheno an'izany azy ianao dia miaika resy lahatra marina izany kanefa mbola toizanao ihany raha lasy anabavy malala amin'ity fiainana mandalo vetivety ity esorana fitiavatena andao jeryn'ny tompontso ny asan'Andriamanitra ianao zaho amitsotra aminao za tamin'ny anatra tamin'ny université manko misy taona ianao mitaditady vola kely za mbola nianatra tamin'ny université nandraisako an'ny tompo dia mba niasa letsia tany Tamatavy zay niasa mba hita satria mianatra tamin'ny université dia miasasa letsia dia tamin'izay zany manana trano kely zay hofaina amin'ny cellule neny Josiane chef cellule anay tamin'izany za vao niditra hivavaka izy efa elaela tao io tranotrano kely io aby mifanilika ny mpiara mivavaka andony hofanio nefa trano tsisy ohatrininy tena ndray karama avy any ohatrinona moa any hofan'izy io zao ty ataovy manontolo any za amin'io mpianatra zany ianao mpianatra zany mila mananonanina zay volazo nitanao mba hipozipoziny sy ny tarina nalefako manontolo tany dia za mijery elolona ray cellule amiko satria manala kapa alohan'ny hiditra anatin'le trano manko trano somary tsy dia tsara zay dia esorina ny kapa lamaka ny ao ambany tsisy kapa mandresy zany ny hitanao io lalakana l'izy dia lakana loka ny olona miara mivava koa tsy mba misy manimanitra zany fa feno fofofonoditra daholy hitanao olona tsy mandresy satria mahery mivavaka fotsiny mahery manao alleluia maharitra fotsiny amin'ny fanomponan'Andriamanitra dia mahay baiboly mahay verset fa tsy mesy mijery ny tompontson'Andriamanitra fa ny tompontsony dia za vao zaza vao avy any tonga dia naletiko taony ana fa henoko mihitsy hoe miakatra zany ataovy alleluia raha lasana bavy malaka tadidiko zay mivady tany Moramanga nitondra asan'Andriamanitra mbola tsaroko hatramin'izao manomboka te tonga tany amin'ny zato ny olona zay ny ambany vohatra 6 kilometra mialan'ny Moramanga eo ny toerana hivavahany mandeha posy zay amin'izany posy kakazo zay mivady za efa mitorotoro teny amin'ny télé amin'ny radio fatabatatr' fa ambony posy kakazo eny ianao misy taona mandeha tongotra fa zao ndo hiakatra any amin'ny ville hoentina ny ty fiangonana ty mba azona olona maromaro kokoa dia zay vola kely azo eo alefa any amin'ny sonorisation daholo mbola tadidiko tamin'izay fotoana zay tsy fantatro 500 sy arivo angamba ny sisany tazomina ino no entinay mody na 2 arivo latsaka kely dia nisy plaintant izay nomenay kely 900 sa 700 ny apahafolo karena tsy maintsy asorina fa naditra kosa aloha tsy afaka fa zay ipoahany any iriatany tamin'izany fa ny apahafolo karena n'le sorina dia amin'ny herinandro any mahita fanatitra andehananao posiny mafy any satria inona no hoanina za tsy manana fa tsy costard anankiroa ray costard na mariage ray foentina mivoaka rehefa misy fotoam-bavaka tsaratsara événement fa alefanay any amin'ny asan'Andriamanitra zay amin'io sahirana fa taoriana kely n'izay nisy olona tonga teo nitondra valopy somary le beige reny tonga zay satria ny karakarainareo tao anatina olana foana zay hatramin'izay fa mahatonga kosa zay eto anatrianao dada sy neny hitondra n'ity zavatra ity savaiko loha izy jereko 7 millions tao manomboka miovy izy zany aloha halleluia
taoriana zay nivoaka nankany ivelany manomboka miovy izany aloha. Tonga any ivelany mbola misy manome devise manomboka miovy izany aloha. Tonga any mbola misy mitondra mitsangatsangana any amina fanjakana hafa zay mbola tsy ary nalehanao manomboka miovy izany. Alleluia. Hatramin'izao misy zavatra miova aralasana bavy malala. Ary hatramin'izao mbola mitohy mamafy. Ka zay moa tonga miteny aminao be dehibe ngeny manenjika pasteur am'izao hoe nisy anankiray teo vao niteny izy ndray tsy nanenjika fa nilaza. Nareo mandroso madama mantsy aneny. Hitako izy nanomboan'ny fiangonanareo hoe pasteur nareo nitondratondra moto scooter zay teo tsy mbola nanomboany ny hitanao fa nandeha tongotra voalohany tonga teto. Tany atsara rano zay nipetraka. Ty zay hoe tsy mety amiko le quartier va leo ifindra. Dia tany Androvatany mandeha tongotra mandeha vavaka miala amin'iny mandeha bus miala amin'iny mandeha posy. Fa le moto no efa hitany fanontalohan zay mbola tsy hitany. Dia rehefa aveo izy nareo tary dia nifindra tary. Dia rehefa aveo le pasteur nareo lasa nitondra le tomobile any iny mandroso nareo madama. Dia rehefa aveo koa hitako izy mandeha manao asa soany amin'ny fonja mizazakambotry sy ny tariny. Tena mandroso nareo madama. Ataovy alleluia aralasana bavy malala. Dia rehefa tonga teto izy dia mahita karazan-javatra tena tsy netreretina. Tena mandroso nareo. Ento mambavaka zay fa mbola wow e. Aoka iahery ianao, aoka ia matanjaka ianao raha lasana bavy malala. Zay neka me mandroso e. Aoka koa ianao mba ia mandroso rahalahy. Aoka ianao mba ia mandroso rahana bavy malala. Manombo mitsangana amin'izay ianao fa nazavazavatra. Raha ianao tsy hetsika dia tsisy ninina azo atao aminao. Fa Andriamanitra mihetsika miaraka amin'ny olona mihetsika. Zao no izy. Raha misy eto fanentanana vola tena tsorina, tsy dia misy loatra fanentanana vola ho anay. Ankoatrany amin'io 30 io ndray fikarakarana anay mivady manokana. Amin'ny maray aman-dreny ara-panahy tonanareo mandavataona dia misy andro anankiray ao anatin'ny taona natokana hanolorana fanomezana ho an'ny lehilahy sy ny vehivavin'Andriamanitra ray mandeha isa-taona eo. Ary ara-baiboly tsara araka ny tenin'Andriamanitra aoka izay nampianarina ny teny afoy zavatsoa ho an'izay mampianatra azy. Fa ankoatr'izay ninona fanentanana eto sy hetsika ara-bola eto dia ho aninona daholo asan'Andriamanitra. Ary hitanareo zao ny proof. Reo taolona marobe mirafitra reo sy reo ciment reo sy reo moquette reo sy ny clavier sy ny batterie reo sy ny tariny sy no ataontsika manaraka. Hitanao tsy ampy le mivavaka fotsiny hoe taio aho tompo, ampio aho tompo, tsy efa nataontsika foana ve zay? Fa misy zavatra mila ataonao aho raha te hiainga ianao raha lasana bavy malala. Ary tsy ampy ny ray mandeha fa atao fomba fiainana. Na zaza hatramin'izao mbola mihetsika ary mbola manao ary tsy mijanona amin'ny fanaovana. Fa hibata zavatra tsy zakanao Andriamanitra ho afindra eny aminao ary karakaranao Andriamanitra amin'ny zavatra tsy vitanao manokana. Zao no izy. Taky nefa nataontsika ary mbola ho ataontsika. Tsika io asitsika ciment tsy ambadikatsy. Ao no verre flossé. Tsika zao mila ciment 2 tonnes. 2 tonnes zany 20 sacs zavatra kely fotsiny ange io. 125 000 ny sac, 20 sacs zany 2,5 millions zavatra kely blitaka. Fasika 2 camions 750 000 ny camion ray, 1,5 millions roa camion fitambara zany 4 millions kely batitaka. Kely. Areva kelikely ao ngetsika raha lasana bavy anatina fotoana ohatra zao. Satria nareo andresy daholo ny ankabeazanareo. Za efa tsy resahana tsony. Le misy taona tamin'ny ty herinandro ty za tena mitsotra aminao. 500 ny fanatitra nalatsako teo satria efa tapitra nafafiko tamin'ny ty herinandro ty ny volako. Zay sisa netiko teo. Satria tsy mety le mandeha eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tsy mitondra zavatra. Zany akory tsy midika mijanona any trano fa mitondra fotsiny zavatra. Tapitra nafafiko. Mahino atsara ve ianao? Satria zay le fiarahana amin'ny tompo zay. Ka izao no izy. Tsisy dikany ange zany, tsisy dikany zany.
rehefa aveo tsika tonga dia efa mikomandy fasika, rehefa aveo tsika mikomandy ciment viditsika rehefa aveo zany. Ho atao ito atongotry ny apôstôly zany rehefa aveo, ataovy aleloia ara-vonina ianao. Fa zany zavatra tena tsisy dikany kely, teneno ny namana hoe tsisy dikany kely zany, averenana hoe tsisy dikany kely zany. Ary ianao mila mahita mihitsy manomboka zao fa zavatra tsisy dikany zany, 1 million zany, 5 million, 10 million, 20 million, 50 million zany tsisy dikany. Averimbereno amin'ny namanao zany dia tonotonono leo chiffre reo, azafady mba teneno zany. Ao ve averena tsisy dikany zany. Ny problème atsika mahita an'izy io ngeza be dia zany tsy afoizantsika an'izy io, fa zavatra tsisy dikany kely nge izy io e. Mazava sa tsy mazava zany? Zay ilay izy lalasana bavy malalaka dia zao alohan'ny hivavahantsika, action alohany ataontsika. Amen. Izy izy ny voninao amin'izany ataovy ambony ny tanany, vita ny action dia hivavaka isika. Hoe za Jesosy tombo amin'ny fahasoavana, za Jesosy mino ny fanandratanao, ny toe-poko manomboka zao dia jery ny tombontsoanao fa tsy ny tombontsoako ihany, ny tombontsoan'ny asanao fa tsy ny tombontsoako ihany. Halleluja. Mety fe zay sa tsy mety zay? Andao aloha tsika anao hira anankiray, dia misy vavaka foy ataontsika dia rehefa aveo manao action dia mitohy mivavaka isika. Tsisy dikany zany hoe triple anio ny tokony vitantsika eto androany, na quadruple anio na tsy fantatro hoe centuple anio. Anao hira anankiray sika, ataontsika ilay hira manao hoe nafoiko ny aiko aho, hanavotako anao.